Madagascar Information. Aty Andasibe no misy ny ekipa ny Madagascar Information anio 27 Aogositra 2024 manatrika ny festival ny indri izay andiany voalohany natsangana tamin'ity taona 2024 ity. Tantsika amin'izao fa totrebika tokoa ny olona ary maro ireo vahinina saina manatrika ety nanaveny Antananarivo izany nanaveny amin'ny faritra hafa ny eto an-toerana Motsy Diso anjara amin'izany. Fanatsarana aloha izao dia eto amin'ity Comm'Unity eto amin'ny terrain mihitsy zany tokony mba mila tena hoe amboarina mihitsy zany le terrain mba mampivoatra ny tanàna koa zany. Inona moa fa dia kinina amin'Andriamanitra daholo zany zavatra raha ohatra tsy afaka moa izy fa izy zany mba tsy afaka nefa moa nefa lavitra ny toerana koa zany izy dia tsy afaka mandeha. Madagascar Information.